Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alatsinainy fahafolon'ny volana jiona 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata faha-11n'ny volana jiona 2024 amin'ny ora maraina. Fampitandremana momba ny alondrano. Mitoetra hatrany ny alondrano antonony na vaventy avy any atsimo andrefana ho an'ny morontsiraka atsimo, atsimo andrefana, afovoany andrefana sy afovoany atsinanan'ny Nosy amin'iny atsimo atsinanan'ny Nosy manontolo iny. Hahery na hery be ny ranomasina, raha ny haavon'ny onja kosa dia hatratra hatramin'ny 2,5 ka hatramin'ny 3,5 metatra ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana sy afovoany atsinanan'ny Nosy ary tombanana hananika ny 3,5 ka hatramin'ny 4,5 metatra kosa ho an'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo sy atsimo atsinanan'ny Nosy. Manan-kery ny filazana ho an'ny anio alahady 9 jona 2024 hatramin'ny talata 11 jona 2024. Ny morontsiraka voakasika izany dia ny morontsiraka ao anelanelan'ny Besalampy hatrany amin'ny tanjona Vohimena ary mitohy amin'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Entanina araka izany ny rehetra hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Morontsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrana sy tokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra kosa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy, hatrany Manoro. Anorana malefaka miatoato, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatrany 45 kilometatra isan'ora indraindray ahery ny ranomasina avy ny onja 2,5 ka hatramin'ny 3,5 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, anorata miatoato any avaratr'i Manakara, andrahona vitsy any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Aherin-dranomasina avy ny onja 3 ka hatramin'ny 4 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho lalovan'orana tandrifin-drahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, aherin-dranomasina avon'ny onja 3,5 ka hatramin'ny 4 metatra. Morontsiraka andrefana tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko any atsimon'ny Ampanihy, ho maina any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hahery ny ranomasina avy ny onja 3,5 ka hatramin'ny 4 metatra. Hisy alin-drano vaventy avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina avy ny onja 2,5 ka hatramin'ny 3,5 metatra. Tanjona vilan'andro, hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora any avaratr'i Mahajanga. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adindim-panonja ny ranomasina avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hibaliaka ny masoandro, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adindim-panoza ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra.